Miarahaba antsika rehetra tompoko. Ahoana ny atao raha tiantsika haneno tsara ny slapy? Ohatran'izao. Voalohany indrindra dia mila ataontsika réglage mifanaraka amin'ny slap tsara ny ato amin'ny potentiomètre. Ohatry ny ahoana izay? Arakaraka ny gitara basse ny anahy izao ity dimy. Ny voalohany indrindra eto dia volume, eto ny balance micro, zay zany ny ny fomba iantsoantsika anazy. Ato somary basse basse kokoa ilay feo, ato medium kokoa ilay feo. Ity basse, medium ary ny treble. Dia ny medium somary ataontsika latsaka, izany hoe ataontsika 40 pour cent. Ny aigu ataontsika 75 pour cent, ny basse 75 pour cent, dia ny eto amin'ny balance micro ataontsika 50 pour cent. Dia mahatafavoaka an'izay feo izay. Ny medium izany somary anasorana dia amin'izay maneno tsara ilay slap. Fa rehefa hanao groove tsotra isika dia ataontsika mihena ny balance micro dia ny medium ampitsika 60 pour cent dia ohatr'izao izany izy. Ohatran'izay ilay izy. Ny teknika faharoa momba ny slap dia ity manaraka ity. Misy lesona anankiray izay fampiasa rehefa hitendry slap, tsy inona fa ny accord mineur sept sy ny septième. Inona ny maha samy hafa ny mineur sept sy ny septième? Ohatr'izao ilay izy, ohatra hoe ity naoty anankiray ity izao ré, ito ny octave. Dia ahoana ny ahafantarana hoe ito ny septième-ny? Ohatr'izao izany ilay izy. Ny septième dia eto amin'ny sept bémol. Re. Zay. Un, trois, cinq, sept bémol, cinq. Ohatr'izay. Raha mineur sept indray izy an, dia ilay tierce eto no bémolisena. Ny atao hoe bémolisé an dia le tierce ahena demi ton. Demi ton miembotra, miembotra ilay feo. Dia le tato ihany tsy miova, sept bémol tato. Misy doigté anankiray. Izany hoe index dia akikely. Ohatr'izay. Dia eto indray an, izay tiantsika. Izay ny mineur sept. Izao ny septième. Dia ahoana indray ary ny majeur sept? Ny majeur sept indray an dia ohatry ny gamme diatonique un deux trois quatre cinq six sept do ré mi fa sol la ti. Izay indray an ny lesontsika. Dia iny amin'izay no ampiasaintsika any anaty slap. Hoe. Raha liana ianao an, ny fampianarako izay zaraiko eto dia manaova abonné ny pejy ianao. S'abonner ny pejy ianao an, dia amin'izay mahita an'ireo vidéo izay ho alefako eto manaraka. Dia raha tianao indray assistena isan'andro aho momba ny cours en ligne ohatran'ity hitanao eto ity izany an, fa ho anao manokana ilay izy ary afahako manara-maso anao ao anatin'izay hoe manao cours izay dia any amin'ny WhatsApp tsika no mianatra, aza tara fa misy ny promotion ho antsika hiditra androany. Manasa anao hanisy réaction ity vidéo ity dia soraty eo amin'ny commentaire hoe liana slapy dia ianarantsika any amin'ny cours en ligne ny lesona slapy ankoatran'ny ze tsy voalaza teto. Misaotra tompoko.